La 4G Batelma vous présente Nivava. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tri sans serment. Ny fampalalamba vao iarahanao amin'ny soka vitra. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalamba vao. Safidy tsara indrindra. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Alors, n'attendez pas. Batimax. Manolotra anao ny fampalalamba vao. Tsy naomby ny hetsika izay saika ataon'ireo kandida matahotra fifidianana tetsy anolohan'ny kianjaben'ny Mahamasina tamin'ity androany ity. Tsy fantatra mazava ihany koa no votoatin-dresaka ireo kandida sy ny filoha toerana tao Ambohitsirohatra izay naharitra ora maro. Vonina seni amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena ary nanamafy fa tsy mitombina ny filazana fa efa misy ny bulletin précoché miparitaka. Niroso tamin'ny fampianarana ny mpifidy ny fizotra ny fifidianana ny 7 novambra ho avy izao izy ireo tamin'ity androany ity. Na eo aza ny fampielezan-kevitra sy ny fiomamanana amin'ny fifidianana nanohitra ny asa sosialy sy ny fanasoavana vahoaka toy ny mahazatra ny malagasy miara-miainga sy ireo mpikambana ao aminy. Digue sy tetezana mampitohy any Ambohipanja sy Antanandrano no amboarina mialohan'ny fahatongavan'ny rotsakorana. Ny zomafara amin'ny volana Oktobra no natokana ho andro maneran-tany ho an'ny varika isa-taona. Karazana varika 500 amin'ireo 110 karazany no hita treto no ahina ho lamindamingana. Ny 30 Oktobra izao isika eto Madagasikara ny roso amin'ny fankalazana izany. Maresaka iraisam-pirenena toy an'ny Khashoggi nivoaka tamin'ny fanginan'ny procureur général saoudiana. Efa voaomana ny famonoana ilay mpanao gazety ranony fanambarana izay nataony taorian'ny pirofo nomen'ny Turkia. Salantra tompoko lasy tompoko vafotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia tsy naomby ny hetsika izay saika nataon'ireo kandida matahotra fifidianana tetsy anolohan'ny kianjaben'ny Mahamasina tamin'ity androany ity. Tsy fantatra mazava ihany koa no voatatin-dresaka n'ireo kandida sy ny filoha toerana tao Ambohitsirohatra izay naharitra ora maro. Henri Florio. Nandamoka ny hetsika izay nokasian'ireo kandida izay matahotra fifidianana tetsy anoloana ny kianjaben'ny Mahamasina androany maraina izay nikasa hitarika olona hidina an-dalambe raha toka tamin'ny 10 maraina fotoana voatondro olombitsy ny tonga teny ary tahaka izao ny zava-misy teny an-toerana. Tamin'ny 12 mahery vao tonga teny an-toerana ireo kandida vitsivitsy ary ravamena ihany koa ny hetsika. Taorian'ny teny Mahamasina ny azo ny lampam-panjakana tao Ambohitsirohatra ireo kandida vitsivitsy. Niona tamin'ny filoha-mpanjakana mpisolo-toerana izy ireo ny tolakandro nalalaka ary tsy nisy ny fanakanana azy ireo tahaka ny fanao amin'ireo mikasa anio hevitra sy anao fangatahana. Tsy fantatra mazava ny votoatin'ny fampiresana tao Andapa izay naharitra ora roa. Raha tsy ivona isan'ny fitakin'izy ireo ny anokafana sy anadiovana ny lisy-pifidianana. 27 ora no nolazain'izy ireo omena ny fanjakana hanatanterahana izany. Ity resaka mikasika ny lisy-pifidianana ity izay efa tokony nasiana resaka tany am-piandohana. Talohany izao fametranareo izao taratasy izao ve tsy nahatsikaritra tamin'ny lisy-pifidianana hoe tsy mazava tsy tokony efa tany aloha be ve nareo zao nidinikana izao raha tokony ho izy. Angamba afaka mamaly ilay lisy-pifidianana io tamin'ny voalohany ny resana azy dia hoe verifionareo ny anaranareo hoany raha ao na tsy ao. Dia nanao verification ny vahoaka dia be tabeny tsy tao ny anarana dia namerina nanoratra ny anarana dia nalefa tany amin'ny seny indray ilay anarana dia naverina fandroany indray dia tao ilay anarana izay nampidirina
de rehefa vita indray iny de mbola naverina tany amin'seny indray de niverina lista farany amin'izay efa candidat daholo zay reto no mivoaka ny lista farany tsy ao le anarana zany angeny anton'le ivoriana izao hoe ataovy madio le lista de avozy fa any amin'ny lista farany efa mirotsaka daholo ny candidat rehetrarehetra. Tsy fantatra mazava ihany koa ny toy ny hetsika aoriany 27 ora nomeny izy ireo. Tsika manko samby zanaky firenena ity dia ho hitantsika eo ny fandehany tantarany tsara ny tsirairay fa le 27 ora voatazona tazominareo zay mbola ao anatiny manko tsika zao sady moa tsy mbola ao anatiny tsika ho an'ny fiarahamonim-pirenena fanakoron-tanan'ny firenena ao ambadika izao aloha irosy ny fifidianana hoy izy ireo. Raha toka fotoanany fampielezan-kevitra izao dia maneho hevitra vaovao indray tsika dia manay zany dia fanakoron-tanana fifidianana na saim-bahoaka ka anjarany manam-pahefana sy ireo tompona ndraiky mpanjakana mahakasika an'izany fa izay moa dia mampahafantatra fotsiny hoe zotateraka ny maneho ny fototra maolona amin'ny fifidianana safidy malalaka zany. 12 andro no isaina dia higadina ny 7 novambra anehoany tsirairay ny safidiny amin'ny filoham-pirenena hitondra azy. Mpisehatra maro samihafa hatreto no efa naneho ny heviny amin'ny tsy fankasitrana ny fanemorana ny fifidianana na fambolena korontana amin'izao ankatoky ny fifidianana izao ary mbola niporofony ny vahoaka malagasy androany tamin'ny tsy fanohaniny ny fiantsoan'ireo kandida ny fahavonony niatrika ny fifidianana ahafahan'izy ireo mamadika ny pejiny firenena. Ireo olona tsy anaty listy mpifidianana na voafafa anatin'ny listra noho ny fahadisoana sy olana ara-matériel ihany no azo sokajiana ho tsy voasoratra anaty listy mpifidianana ireo olom-pirenena izay tsy nanaraka ny dingana amin'ny fisoratana sy fanamarinana anarana kosa indray dia tsy azo sokajiana anatin'izany. Eo no votoatin'ny fanambarana izay navoaka ny HCC tamin'ity androan'ity Fezo Rafaly. Nitondra fanazavana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana manoloana ny resabe mikasika ny listy mpifidianana amin'izao ankatoky ny fifidianana filoham-pirenena izao. Araka ny famaritana amin'ny andininy 7 ny lalàna Fehizoro laharana 24 tsipika aotraotra 8 ny 12 Mey 24 ireo olona tsy anaty listy mpifidianana na voafafa anaty listy mpifidianana noho ny antony sy fahadisoana ara-materialy ihany no azo sokajiana ho tsy tafiditra anatin'ny listy mpifidianana. Izany hoe ireo olom-pirenena izay tsy nanaraka ny dingana amin'ny fanoratana anarana anaty listy mpifidianana na tsy nanao fangatahana ho soratana anatin'ny listy mpifidianana dia tsy azo ho sokajiana ho voafafa na tsy tafiditra anatin'ny listy mpifidianana na ny ataony voambolana momba ny lalàna hoe omis de la liste. Namafisan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana tao anatin'ny fanambarana izay navoaka no maly ihany koa fa andraikitry ny olom-pirenena tsirairay no manoratra anarana ho isan'ireo mpifidy anatin'ny fotoana izay apetraky ny lalàna. Tsy tokony ho vesatra ho an'ny seni ny fanoratana ny anaran'ny olom-pirenena anatin'ny listy mpifidianana na tsy ho iatrany ny fanambarana. Araka ny andininy 5 amin'ny lalam-panorenana, ny vahoaka izay hipoiran'ny fahefana rehetra no maso-mandidy ka mampiasa izany amin'ny alalan'ny solon-tenany, lany amin'ny alalan'ny fifidianana, andraisan'ny rehetra anjara mivantana na tsy mivantana, na koa amin'ny alalan'ny fitsapakevim-bahoaka. Tsy misy mihitsy apahany amin'ny vahoaka na olon-tokana mahazo manendry tena hampiasa izany fahefana feno izany. Didim-pitsarana raikitra no hoany mahavery ny zo mahampifidy. Miantso fifampiresahana amin'ireo kandida mitaky fanemorana fifidianana ny CFM amin'izao andro vitsy mialohan'ny fifidianana izao isorohana ny mety isen'ny korotana tsy isy fiantraikany amin'ny fanatotosana ny fifidianana ny fionan'io ho ny mpanara-baovao. Sionosany. Paikady maro no nataon'ireo kandida ho filoham-pirenena ny famory teny amin'ny CCI Vato entina nakorontanana ny fizotran'ny fifidianana toa ny fikasana anemorana ny fanatontosana izany. Atreto anefa miroso makany amin'ny fanatanterahana izay fifidianana izay hatrany herivelona maro eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy indrindaona ihany koa ny vahoaka malagasy anio ny safidiny. Hanantona ireo kandida mitaky ny fanemorana izay fifidianana izay ny CFM raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra tamin'ity androan'ity ifampiresaka amin'izy ireo. Eo indrindra manko no nisan'ny olana rarovan'ny firenena amin'izao fotoana hoe andeha hiatrika fifidianana sa tsy hiatrika fifidianana. Amintsika zao manko vao tena hoe mamoaka ny heviny ny avy ato amin'ny andanina zany
ka ao anatin'izay fandiniana zay mihitsy hay hoe ahoana ny hifanatonana amin'zareo aloha mba hahafahana mampifanantona sy mifampiresaka ahafahan'zareo hifampiresaka tsara hoe ahoana inona ny ara-dalàna zany manko ny zava-misy eto amin'ny firenena misy zany hoe manaraka ny ara-dalàna zay ny voatondro ny lalàna dia ao ny sasany mbola misy zavatra tsy milamina aloha afahantsika miditra amin'io fa ny anjaran'ny CFM zany dia efa nisy tamin'ireo kandida aloha no resahana na ny olona pomba anazy na izy hivantana. Mino sy manantena ny rehetra fa hitondra filamenana eto amin'ny tany sy ny firenena ny fidiran'ny CFM amin'ny fianona sy firesahana amin'ireo kandida tsy mankasitraka ny fanatanterahana ny fifidianana ireo. Tsy handray fanapa-kevitra mety ampiempotra ny fifidianana ka hiteraka korotana eto amin'ny tany sy ny firenena toa ny accord politika farany teo. Vonina niseny amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena ary manamafy fa tsy mitombina ny filazana fa efa misy ny bulletin précoché miparitaka miroso tamin'ny fampianarana ny mpifidy ny fizotra ny fifidianana izy ireo tamin'ity androany ity Iona Senatra. 12 andro mialohany anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Nanamafy indray ny iseony tamin'ity androany ity fa vonina tanteraka na eo amin'ny lafiny ara-pitaovana na ny lafiny ara-teknika na ny lafiny fanarahamaso ny fifidianana ny 7 Novambra izao. Nanambarany mpikambana eo anivon'ny CENI fa fanakorontanana fotsiny ihany ary tsy mitombina ny fampiasana ny bulletin précoché mandritra ny androm-pifidianana. Alohany anomboka ny fandatsaham-bato voalazan'ny lalàna tsy maintsy manao ny fisarihana ny anaran'ny olona anankiroa amin'ireo olona 5 mpikambana ao biro fifidianana ireo zany ny biro fandatsaham-bato mba ahafahana mahafantatra iza le olona anankiroa anao sonia ny bulletin tokana zay ho ampiasainy ny mpifidy. Eto dia tiako marihana fa mpikambana ao amin'ny biro fandatsaham-bato no fidina atao tirage au sort anankiroa fa tsy délégué akory dia rehefa vita ny tirage au sort amin'ny fanaovana fifidianana an'ilay olona anankiroa zay anao sonia dia manao alohan'ny anatsona ny mpifidy voalohany dia asaina manao sonia ireo bulletin tokana aloha manao sonia ao ambadika zany ireo olona anankiroa ireo. Tsy misy fomba ahafahana mampiasa bulletin tokana ivelan'ny biro fandatsaham-bato satria tsy maintsy misy sonia anankiroa noho izany zany dia tsy misy fomba mihitsy ahafahana manao bulletin na mampiasa bulletin zay tsy avy ao anatin'ny biro fandatsaham-bato. Nampahafantarina ary nampatsiahivina tamin'ity androany ity ihany koa ireo zotra arahin'ny mpifidy mandritra ny fotoana andatsaham-bato. Dia rehefa mandeha amin'izay ny fandatsaham-bato dia ny mpifidy tsirairay avy zany dia misy dingana maromaro no ataony. Ny dingana voalohany dia mandalo eo amin'ilay assesseur voalohany izy. Ny assesseur voalohany dia ny atao eo manamarina aloha fa mbola tsy misy rano mainty tsy azo vonoana ny ankibean'ilay olona mpifidy tonga andatsabato. Faharoa manamarina ihany koa ny mombamomba n'ilay olona ao anatin'ilay liste de vérification na liste de contrôle. Rehefa sady tsy misy ranomanty tsy maty vonoana ny ankibeny no voamarina fa ao anaty listim-pifidianana le olona ary mitondra kara-panondro na permis de conduire na passeport dia zay vao miroso makeo amin'ilay assesseur faharoa. Ny atao eo amin'ny assesseur faharoa indray dia eo zany no akanan'ilay bulletin tokana zay efa misy sonia an'ilay mpikambana amin'ny biro mpifidianana anankiroa ao ambadika dia azavain'ilay assesseur faharoa ny fomba famoretana an'ilay bulletin tokana alohany idiran'ilay mpifidy any anatin'ny efitrano fanaovana ny safidy na ny isoloara. Rehefa vita zay dia miditra any amin'ny isoloara zany ary tsy maintsy miditra any amin'ny isoloara ilay mpifidy maneho ny safidiny ao amin'ilay bulletin tokana dia aforitra arak'izay efa nazavaina ilay bulletin tokana dia rehefa tonga eo amin'ny akaiky ny urne satria eo ny présidentny biro mpifidianana no mipedy no mijanona dia aseho atondro any amin'ilay président ny biro mpifidianana ilay faritra misy sonia anankiroa zay efa voalaza teo zany. Dia rehefa vita zay dia zay vao mandrotsaka
an'ilay bulletin ao anaty urne ny mpifidy. Rehefa vita ny fandatsahana bulletin ao anaty urne dia mandroso indray ilay mpifidy makeo amin'ilay sekretera. Ny ataony eo amin'ilay sekretera dia manao soni ny lisym-pifidianana na soni na lavitondro. Zay zany no ataony eo amin'ny sekretera. Dia rehefa vita zay dia manao mametraka ny ranomanty tsy mainty vonoana eo amin'ny ankibeny amin'izay ilay mpifidy alohan'ny voany ao anatiny birao fandatsaham-bato. Araka izany, maro ny fepetra noraisina ampangarahara ny fifidianana ho tanterana ny 7 novambra izao. Ny fifidianana izay anehoan'ny vahoaka malagasy ny safidiny ny amin'izay olona hitantana indray any Madagasikara mandritra ny 5 taona manaraka. Vaovao ny fampelezan-kevitra dia mitohy hatrany fanatanterana ny fampelezan-kevitra ho an'ny kandida laharana 17 Andry Rajoelina iarahana amin'ny antoko malagasy miaramiainga eto Antananarivo sy ny manodidina ny commune ny Anjevagara sy Akadinandrindra tao amin'ny distrika Antananarivo Avaradrano Androany no nanaovana izany. Yves Richard. Tsy diso anjara tamin'ny fikarakarana ny fampelezan-kevitra amin'ny mpandanina ny kandida laharana 17 ihany koa ny antoko malagasy miaramiainga notarian'ny filohany Ajo Andriananarivelo. Olona marobe ny tonga namaly ny antson'izy ireo tao amin'ny commune Anjevagara sy Akadinandrina ao anatin'ny distrika Antananarivo Avaradrano Androany. Miantso ny malagasy tsy ankanavaka indrindra ny mponina ao Anjevagara sy ny manodidina hiara entana hampandaniny kandida laharana 17 ny tenany. Namafisiny hatrany fa mifanaraka amin'ny vina ampampandrosoana ny antoko malagasy miaramiainga ary azo itikisana ampandroso ny firenena ny UEM napetraka ny kandida laharana 17. Maintsy atao ny anavotana firenena fa tsy azo atao kilalao zany fiainam-pirenena zany. Dia izay no tonga ny nanapa-kevitra niaraka tamin'ireo namana be ny tanàna Manjary ny eran'ny Madagasikara fa hanohana ny kandida Andry Rajoelina izay fantandraika tokony havita ary vonona ny fanometanana taminay ary nampiseho fahavonona na fampandrosoana ny firenena. Tadidinareo namana be ny tanàna tsara fa tamin'ny fotoana nionana taminy dia tsy amin'ny bypass nangataka tsika no amboary ny lalana manomboka aty Anjeva mivoaka makany Ambohimanambony. Efa io hitanareo io ny engin namboatra azy. Zay tompoko ny tena anohananay ny Andry Rajoelina. Masamy hafa ny Andry Rajoelina vao miteny izy hoe latsaka io zay za tsy vitany manome toky fa tonga dia ho tanterahako dia io tanterahana sahabo. Namafisiny sekretera nasionaly ny TGV na ny Tanora Gasivony eto Antananarivo ihany koa fa tsy azo ekena hatramin'ny farany ny fanemorana ny fifidianana ka sain'ireo kandida sasany atao amin'izao fotoana. Efa taona namanana an'izao zay mampanely dia zao ny sasany tsy nanomany anao baolina hono ianao dia zao nataonao ny inscription dia aveo anao miteny hoe aemorindray match normal ve zany zareo tsisy manaiky an'izany tsika fa ny atsika tsy maintsy mindroso tsy maintsy mijerina any aloha tsika efa nafantatra ny tao riny tsika inona zavatra tsy nety tao. Misy ny makafana miteny hoe tsareo hoe samy milatsaka dia amin'ny deuxième tour mifankahita fa tsisy deuxième tour zany io. Premier tour dia vita tsisy fanantenana izao mbola misokatsokatra kely any mivaravarantsika aza tarinareo fa natapitra ny amin'ny lady mity ny TGV mity sy ny olona miaraka aminy lasitsika rehetrarehetra velomisteny. Isan'ny naharesy lahatra ny filohany antoko sy fikambanana samihafa nanohana ny kandida Andry Rajoelina ihany koa ny fahavononany marina navitra ny Madagasikara raha ny fanazavana. Porofon'izany ny fanomezana fitaovana namboarana ny lalana ao amin'ny commune Anjevagara miazo ny commune manodidina. No porofondreo ponina ihany koa fa tsy anaikogisitra amin'ny fanohanana ny Andry Rajoelina izy ireo. Manohana tanteraka ny kandida laharana 17 ny akamaroany be ny tanàna sy ny olom-boafidy any an-toerana. Raha tsy ahivana tany amin'ny tapany atsimo nosony no tsidihan'ny kandida laharana 17 ohatra amin'izany ny tao Ambovombe Androy sy Ampania ary Amboasary. Na eo aza ny fiatrehana ny fampelezan-kevitra sy ny fiomanana amin'ny fifidianana manohy ny hatrany asa sosialy sy ny fanasoavana ny vahoaka toy ny mahazatra ny
antoko malagasy miara-miainga sy ireo mpikambana ao amin'ny digy sy tetezana izay mampitohy Ambohipanja sy Antanandrano no amboarina mialohan'ny fotoanany rotsak'orana Gaëtan Andriatsilava. Amboarina ity lalana mampitohy any Ambohipanja sy Antanandrano mampitaraina ny mponina ity ary tsy hisy intsony ny fiampitana lakana sy ny fanesorana kiraro rehefa tonga ny rano. Raha tena marina mazora mitovy any voamirizy dia fa tonga dia nilahatra kitapotsoma fa ity dobo fa rehefa mifarany mbola olaratsika kitapotsoma ihany ray iny dia inona sina satria manjary raha vao midolo avy aty maty le rano avany mahery be io rano dia atosony ity ka rehefa vao atosony ity voabaraziny ndraiky dia fa milahatra amin'ity amin'izay le gazoa dia asitsika satria maniry dia ohatran'izany fony ambadika izay maty. Tena ny ankizy kely tena mijaly mihitsy satria za zao manana zanaka anankiroa mandeha mianatra eny Antanandrano dia hatreny amin'ny ambavafolo le zaza le rano rehefa miroboka nefa izy miditra amin'ny fito dia amin'ny maraina be zany miroboka ny tena lanty satria raha ohatra hoe mandeha trotra zany vetivetika tonga fa raha miroboka zany dia elaela dia tsy maintsy tara ny ankizy vao tonga ny ampianarana fa zay etsaka kely etsy mipetraka fa raha ohatra hoe avy ny rano dia tsy maintsy amin'ny 5 sasany miodiny reny mandeha tongotra midina makany satria indraindray tsisy frais dia tsy maintsy mandoa frais reny ankizy reny dia amin'ny 5 sasany izy zay vao tonga ny ampianarana any tafiditra amin'ny fitany ampianarana izy dia midina makany dia makany Antanandrano na any Ambohitraraba midina makany mandalana kady kely dia Ambohitraraba dia any Freze lalana dia zay vao tonga ny Antanandrano. Momba an'io zany satria zay eo amin'ny fambolena zany ary tena mijaly zay amin'io lalana satria na mpianatra ary dia manala kiraro mihitsy mandeha amin'io toeran'io dia noho izany zay niona tamin'ny miaraka amin'ny MMM taraina tamin'io fa hoe tena mijaly zany zay dia zao izy nanao izao lalana zao fa dia misaotra azy zay. Ny malagasy miara-miainga sy ny tanora malagasy miara-miainga ety Avaradrano no nandray fanapahan-kevitra fa anampy ny mponina toy ny efa fanao atr'izay. Ny antony anamboarana ity lalana ity moa dia araky ny fangatan'ny mponina amin'ny fokotany anankiroa Antanandrano sy Ambohipanja ny amin'ny lalana satria izy ity dia miservira olona maro na mpianatra na mpiasa amin'ny fianarana sy amin'ny asa ataon'ny mponina zany. Dia zay MMM ny antoko MMM zay tariko eto amin'ny commune Kadikelafa miaraka amin'ny bureau politique sy ny tompo tanàna dia nanao zay hoe nanao tsipaipaika mba anangonana anaovana an'izao zavatra zao amin'ny anaran'ny MO dia ho fampandrosoana ny commune Kadikelafa fampandrosoana ny tatsaha fiheverana an'ireo mpianatra sy ireo mpiasa zay mamonjy asa mamela mampandroso ny firenetsika zay ny antony anaovanay zao zavatra zao amin'ny anaran'ny toko MMM. Ho afa-pasahiranana araka izany ny mponina manodidina sy ireo mpianatra noho ny fahavitany ity lalana ity. Tsy hisy intsony ny tebiteby amin'ireo ray aman-dreny sy ny fifoazana maraina ka tsy maintsy andeha tongotra ho rairay sasany vao tonga ny ampianarana ireo ankizy. Aorian'ity digy ity, hisy ihany koa ny fanamboarana ny tetezana izay mampitohy an'ity lalana ity hatrany. Ny asa fanasoavana ny mpiarabelona, ny fampitsinjovana eo amin'ny samy mpiray tanindrazana, ahafahana mivoatra ny tanjona araka ilay hoe izay manoro lala mahitsy mamindra aina. Atolatra nandray ary ny pejiny dokavarotra aorinan'izay nanarahantsika nahitana gony 5 feno taolapato. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Découvrez le délicieux goût de coco, léger, frais, qui vous fait voyager. Bounty barre chocolatée, noix de coco, chocolat. Bounty, un goût de paradis. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus.
oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers Faf et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid que numéro 1 Malagasy. Chocolat Tsar. Un goût authentique. Un éventail de saveurs. Tsar. Un trésor riche et gourmand, issu des précieuses fèves de cacao de Madagascar. Succombez au plaisir infini et profond du chocolat Tsar et de ses arômes intenses. Chocolat Tsar, savourez vos émotions. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres. Soca Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Indouta-Pénac ou sur notre site internet. Soca Vitre, très sincèrement à votre service. Les amis, c'est la rentrée. Ça va être la fête des bics. Vérifions que tout marche bien. Rassemblement. Bleu, dessine quelque chose pour voir. Oui, ça glisse bien. Et les couleurs sont chatoyantes. Eh bien, c'est parfait tout ça. Vive la rentrée avec BIC. Taloza rehefa hiantso mila mampiditra kody raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany mahanjavona taony crédit sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary isa segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina bip ampiasaina e bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra zay tianao aleface vida. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Du 23 octobre au 3 novembre, à l'Alliance française Andavamambe, venez découvrir la 2e édition de l'exposition sur l'histoire économique de Madagascar de 1960 à nos jours. Le thème de cette année sera la gouvernance, clé du développement. Expositions et conférences seront rendez-vous, entrée libre. Mécènes principaux, MIC TSL, Rio Tinto, Mécènes, Groupe Sokota, Groupe Trimeta, Imperial Tobacco, CIPEM, Vivo Énergie. Plus d'infos sur www.fthnconsulting.com. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrano. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Tu chantes le blues, t'es pas obligé de le vivre. Qu'est-ce que tu sais du blues? Toi, l'homme blanc. Chicago, 1950. Alors je tiens à remercier Monsieur Lenches ici présent de m'avoir donné cette chance. Le berceau d'une nouvelle ère musicale. Je ne graisse pas la patte des DJ. Moi aussi.
d'après l'histoire vraie des artistes de légende qui ont radicalement changé la musique. Alors applique-toi. Ils seront jamais mieux. Monsieur Waters, on admire beaucoup ce que vous faites. On a baptisé le groupe d'après une de vos chansons. Laquelle? Rolling Stones. Pour le bienvenu à Cadillac Records. Ceux qui restent assez longtemps peuvent s'en offrir une. C'est ta voiture, tu l'as gagnée. T'es mon papa blanc laine. Tu vas encore t'emballer, hein. Viens, bébé. Une femme est venue me voir aujourd'hui. Elle dit que c'est ton enfant. J'aimerais prendre soin de toi. J'ai pas besoin. Cadillac Records izay no rona tsara raha tsika anio alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny an'io ny vaovao kosa indray dia tafiakatra 20 ankehitriny ireo olona voarorohy tamina raharaha famontana vola sandoka niaraka tamin'ny vola mitetina 900 tapitrisa ariary amin'itony fanadadiana sy ny fikarohan'ireo izay tafaporitsaka raha ny fanazavana azo mampionaraka otarso. Herinandro taorian'ny fatratrarana ireo olona misa 30 trahatehaka tamin'ny fanontana vola sandoka. Niakatra 20 ankehitriny ireo tratra. 7 amin'izany vehivavy ary 10 lehilahy. 900 tapitrisa ariary mahery ny fitambaran'ny vola sandoka tratra nandritra izany. Mbola maro zany ireo karohana amin'izao fotoana izao satria sesisesy ny fisamborana, ny sesisesy ny fisavana, nisy zany ireo ataontsika mbola raitsy kombakomba, mbola nisy tafandositra ary mbola nanafina n'ireo le vola sandoka izay mbola tokony ho vosavina miaraka amin'ireo. Vita ny fampitorana fa eo ampanaovana ny déferment zany ny gendarmerie amintsika miteny izao ny tribunaly anosy. Tokony hanamafy ny fanaraha-mason'ny vola kirakiraina araka izany ny rehetra araka ny nambarany teo anivon'ny gendarmerie pirenena trany. Ny antsony rehetra ihany koa ireto farany andray andraikitra amin'ny fanomezam-baovao ny mpitandro ny filaminana manoloana ny mety isian'ny tranga hafahafa. Ny ahina zany dia ny mety hoe mety ho sanatria efa niparitahan'ny sasany tamin'ireo ka mba hiantsona ny olona rehetra zany no mailo amin'izany mba tsy voafitaka amin'izany. Izay indrindra mantsy ny ao anatin'ny ankety amin'io zany mbola hitohy lalina be izy io mbola hisy zany ny tsy maintsy hoe fanohizana ny ankety fa mbola savaranonandro io fatratrarana rehetra hita io satria tsy maintsy fongorona hatrany farany izy io rehefa natao ihany. Andrasan'ny mpanara-baovao araka izany ny ovalin'ny fanadihadiana ho an'ireo rehetra atidomikotroka na vahiny mpamatsy ilay milina fanamboarana ireo vola sandoka ireo na ny mpiray tsy kombakomba rehetra. Lafy mavao hafa kosa indray dia gony misa 5 feno taolapaty no hita nisy nametraka teny amin'ny sisin-dalana atao amin'ny distrikany Ambatoboeny tamin'ny ity herinandro ity fanadihana. Taolapaty indray ny tao amin'ny distrikany Ambatoboeny. Taolapaty andrivo no hita napetraka olona tsy fantatra teo amoron-dalana tao amin'ny distrikany Ambatoboeny tao ambany avaratry ny commune na Andranomamy. Raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana ny fatratra tao anaty gony tahaka ireny entana efa andeha ahondrana ireny ireto taolapaty ireto. Ny fanazavana avy any an-toerana ihany no nilaza fa razana manodidina ny 270 isa ireto ny fatratra tao anaty gony ireto. Olona sendra nandalo no nahita ireto gony ary nampilaza ny mpitandro ny filaminana sy ny mponina manodidina. Etsy an-daniny hatramin'ny fotoana farany na raisana ny fampitam-baovao tsy mbola nisy tamin'ireo fokon'olona no nitaraina ho vaky fasana. Mandeha araka izany ny fampilazana avy amin'ny zandary any Ambatoboeny ho an'ireo olona izay nanana fasana vaky. Ny fanadihadiana no hamaritra ny toerana izay nievian'ireto taolapaty ireto sy ny olona mety ho tompon'antoka. Nahitana tranga ary vao marina fa mbola tsy foana ny kotrotro eto Madagasikara. Tato anatin'ny rovolana miisa 700 ireo ankizy voan'ny kotrotro tamin'ny distrika efatra eto Analamanga kanefa 10 tamin'ireo moa nahiditra hôpitaly. Gaetan André Atsilava. Avy any ivelany ny kotrotro na ny rozaolona no tonga teto Madagasikara. Tsy ampy anefa ny fanentanana sy ny fahazotoana hanao vaksiny ka izao ny paritaka izao indray. Tsy dia hoe période loatra fa nisy le trangan'le zany le aretina tao Maurice tany France dia tonga taty le izy dia teo eo amin'ny any ny fahazotoana teo amin'ny fanaovana vaksiny kotrotro dia eto zany tsika entanina mba hisoroka le izy mba tsy ho voa daholo ny ankizy ary mba ao anatin'ny fotoana fohy zany dia ilamina ny zavatra eto. Distrika efatra eto amin'ny faritra Analamanga no nahitana ary vao marina fa misy ny kotrotro. Antananarivo renivohitra, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Avaradrano ary Ambohidratrimo. Misy 700 ireo ankizy voan'ny kotrotro amin'ireo distrika efatra ireo kanefa 10 nahiditra hôpitaly
ary 7 amin'ireo sisany mbola eny amin'ny hôpitaly hatramin'izao. Aretina mifindra ny kitrotro ary avy amin'ny tsimikaretina kitrotro na rougeole. Mandrotrondrotsona ny hoditra, manavy, mitsony delo na mikohaka ny zaza. Ankoatran'ilay mirotsona ny vatana dia mety makohaka mahasikotra, mety koa misy fiseho tonga hatrany hoe mampifanitona amin'izany fotoana izany mazava ho azy tsy maintsy makany anaty hôpitaly. Mety misy hoe mandosa mivalana aza indraindray izay mahatonga rano very be lehibe eo zaza dia ireny antsoina hoe complication ireny indrindra no antony tena tsy maintsy andehanana amin'ny hôpitaly. Fa na izany aza raha vao miahiahy, raha vao misy fiseho tranga ohatran'ny tenenina tao voalohany teo dia efa tokony foana anatina tokom-pahasalamana na dokotera izay akaiky. Mifindra amin'ny alalan'ny fampikasoana sy ny kohaka ary ny pitidrora ny kitrotro. Ny fanaovana vaksiny irery ihany no miaro amin'ny aretina. Na izany aza, manampy amin'ny fisorohana ny aretina ihany koa ny fihinanana sakafo misy vitamine A. Tena fanefitra amin'izy io zany dia ny fanaovam-vaksiny. Ka matoa zany mirongatra ilay izy dia tsy ampy ilay fiarovana teo fanaovana vaksiny dia aporisihana be mihitsy ny fanaovana vaksiny. Fa tsara marina zany fa ho an'ilay ankizy efa voa dia tsy atao vaksiny intsony. Efa nisy ny hetsika nataon'ny Ministeran'ny Fahasalamana nanaovana vaksiny ny zaza 7 volana hatramin'ny 5 taona ny herinandro lasa teo. Saingy mbola hitoy izany ny alarobia faraka amin'ny 30 volana oktobra ary ny faharoa hatramin'ny 15 volana novambra ho avy izao. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo hatrany, raha tsy vita vaksiny miaro amin'ny kitrotro ny zaza dia mety afara amin'ny fahajambany maso, eny hatramin'ny fahafatesany. Izany vaovao misongadina ihany koa dia ny zoma faran'ny volana oktobra natokana ho andro maneran-tany ho an'ny varika isan-taona. Karazana varika 500 amin'ireo 110 karazana hita atretona ina olano tamingana. Ny 1 oktobra izao isika eto Madagasikara no iroso amin'ny fankalazana izany fezora valy. Isan'ireo sary famantarana ny Madagasikara amin'ny sehatra maro, raha tsy ilaza afa-tsy ny fizahan-tany sy ny fanatanjahantena, ary eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny varika. Tandidomindoza nefa izy ireo ankehitriny. Isan'ireo karazana biby 520 tamin'ny domindoza indrindra maneran-tany ny simpona na Propithèque soyeux izay mampiavaka ny faritra avaratry ny nosy. Navoaka ny vondrona iraisam-pirenena miaro ny zavaboary na ny Union internationale pour la conservation de la nature tamin'ny taona 2024 ity, fa ny varika ny biby tanidomindoza indrindra maneran-tany. 570 isanjato ireo varika maneran-tany no ahina ho lany tamingana, izany hoe karazana varika 500 amin'ireo 110 karazana hita maneran-tany no tanidomindoza ka ahina tsy izy intsony. Ny zoma faran'ny volana oktobra no natokana ho andro maneran-tany ho an'ny varika isan-taona, izany hoe androany 20 oktobra izany ho an'ity taona 2024 ity. Ny 13 oktobra izao kosa no anamarika izany isika eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fetin'akomba na Festival de Lémurian. Any Andapa, faritra avaratry ny nosy no anatotosana ity hetsika ity, fikambanana, firaisamonim-pirenena, sekoly maro no handray anjara anatin'izany raha ny fantatra. Ny mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo kosa indray ny entina amin'ny anatin'ity fanadidina manaraka ity nantsiprizay izay entin'i Michela Ranarjo. Nivoaka androany ilarana faharoa ambienipolo ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo. Isan'ny lohatenim-baovao misongadina ny mikasika ny Andry Rajoelina. Andry Rajoelina, le périple de victoire se dirige vers son dénouement. Amin'ny petsy fahatelo, fahaefatra sy fahadimy no ahitanao izay. Amin'ny petsy faharoa kosa no ahitanao mikasika ny fifidianana, le premier ministre hostile au report de l'élection. Amin'ny petsy fahavalo kosa mikasika ny sokatra, trafic de tortue, échec des ultimes tentatives pour protéger le commanditaire. Amin'ny petsy faharoa ambin'ny folo, ravony sans faradomoina, un exemple à suivre pour les jeunes filles. Ary farany tahaka ny mahazatra, amin'ny petsy fahafolo no ahitanao ny andindiny ny fandaharana alalino vokarin'ny sampana fampalam-baovao ny Cool TV. Fanadihadiana no entin'ny mpanao gazety Michela Ranarjo izay mikasika ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay indray no hitanao ny alahady izao eto amin'ny Cool TV amin'ny 7:00. Tontolon'ny kitra kosa indray dia nahitana fiakaran'ny laharana misy amin'ny Barea-n'i Madagasikara ny filaharana izay navoakan'ny FIFA. Eo amin'ny laharana fahazatony misy antsika amin'izao fotoana izao. Henri Florian.
araka ny filaharana navoaka ny FIFA tafapetraka eo amin'ny laharana fahazato i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny taranja baolina kitra maneran-tany. Niakatra io laharana io ary nisongona firenena enina ny Malagasy vokatry ny fandresena ny sesisesy sy ny fametrahana isam-bony hatrany nandritra ny lalao izay nandraisa ny Barea de Madagasikara anjara. Anisan'izany ny lalao nefa nandrina teo amin'ny Guinée farany teo, tetsy amin'ny kianjan'ny votovorona sy ireo lalao roa hafa izay nahazoany ekipa Malagasy fandresena hatrany. Mbola hiha tsara sy hiakatra sany io filaharana io raha toa ka metoy hatrany ny fahombiazana azo ny Barea de Madagasikara, indrindra fa amin'ireo lalao roa izay mbola miandra antsika amin'ny fifanitsany hatrehana ny CAN 2020 sy 2020. Maresaka iraisam-pirenena toy any Rarara Chokri nivoaka tamin'ny fahanginany ny procureur général saoudiana. Efa voaomana ny famonoana ilay mpanao gazety raha ny fanambarana izay nataony taorian'ny pirofo izay nomeny Turquie fanadina. Ny talata teo niona tamin'ny mpanjaka sy ny prinsin'ny Arabia Saoudita ny zanaky Jamal Khashoggi. Ny alakamisy teo kosa tafavoaka ny Arabia Saoudita ity farany ary ho an'ny États-Unis raha toa ka tsy nahazo fahafahana mivoaka izy hatramin'izay. Raha ny fantatra miezaka amin'ny fomba rehetra i Riyad hanadio ny anarany. Izy ihany koa ny fanovana ireo mpikambana ao anatin'ny service de renseignement ny fanjakana ao Arabia Saoudita. Laza ihany koa izy ireo fa efa voaomana hatry ny ela ny famonoana ny Jamal Khashoggi. Nahazo fanampavaovao avy amin'ireo mpitandro ny filaminana Turka ny parquet any an-toerana raha ny fanazavana tamin'izany no nahafantarana fa maro no voasaringotra amin'ity famonoana efa nomanina ity. Ny alakamisy teo navoakan'ireo orinasa-gazety turka ny sary tamin'ny vidéosurveillance saly izay nahitana ireo agent saoudiana nanao fitsirihana na repérage mialohany namonoana n'ilay mpanao gazety. Manoloan'izany indrindra nisy ny tatitra izay nataon'ny CIA tamin'ny filohan'ny pirenena Donald Trump. Voka ny fanapa-kevitra goavina no niraisiny farany no fanana avokoa ny vizany ireo saoudian izay voaroroy amin'ity famonoana ity. Dizaina marina vaovao tamin'ity alina ity sonanao nanaraka izany hatramin'ny farany sonana koa ianao safidy ny Cool TV tamin'ity androany ity soavamandro daholo tompoko. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tris en serment. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny soc à vitres. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.